Salama daholo a! Nanao an'ity vidéo ity androany aho satria misy fanambarana tena ngeza ho teneniko anareo. Dia tsy inona fa lasa antitra zalahy. Tena tsapako fa lasa olon-dehibe izany ny tena. Satria na zavatra tsisy dikany aza dia mahatezitra ahy amin'izao. Fa maninona ity vary ity natao mibiledabledaka ohatran'ity? Lasa kizikizitina fahatany aby. Aa za tsy inona an'io ka! Nefa taloha nahapango ara mbola iadivana. Na vary masiso omby vangoa avao. Rehefa mba nanambadimbady kely omaly dia hoe. Tellement tsapako hoe lasa lehibe za amizao satria na ny remarque fataoko taloha ara tsy mitovy amizao tsony. Ohatra rehefa mijery télé taloha. Oay le ty e! Mba milay koa rangah zany tricage zany le! Ahoana ra fomba nanaovan'ny zalahy an'iny le? De ny amizao? Mba milay nama zany tsam zany le! Rovina nga tena vao mba hahatafatrangana ohatr'izao na? Sady ohatrinona lesy ny budget nanamboarana an'io le? Rehefa mahita sipa eny an-dalana, taloha. Oay lesy zany serie le! De ny amizao? Oay lesy zany serie le! Ie. Iny ihany angamba ny zavatra tsy hiova mihitsy na dia efa dadabe aza. Efa tsy maharaka ininona intsony za. Satria tena gaga be andre mandeha zay nanontany ny zanak'i zokinay. Serie inona moa lty elah? S. Scientifique? Ie. Ah, C sa D? Ah, S e. Hum? Ary ndry? O S E? Inona doly ary zany le lika? Gaga be aho satria fahafantarako an'izany baka zany taloha tsisy afa-tsy A na C na D. Amin'izao ke misy O Z a. O S E? Ah, O S E tsy haiko intsony e. Ny tena nahatsapako koa efa manomboka lehibe za amin'izao an. De rehefa miditra birao de tsy maintsy sendra ny ohatran'izao foana. Mody aho. Oui, salama ramose. Inona ny azo anampiana anao? Ramose e! Efa antitra ve zany za le? Na koa rehefa mifanena amina boay kely de tenenin'ny zalahy iny hoe. Nahoana tompoko? Iny nama no tena tsy zakako ka. Na ataon'le sipasipa kely reny hoe. Bonjour tonton. Tena tena aoka marina e! Faut arreter e! Satria ny fahatsapako ny tenako rehefa ataonareo tompoko tompoko zany a de ohatr'izao. Let the poor breathe. Taloha koa rehefa anniversaire dia mitady sary izay tena tsara indrindra ao amin'ny galerie dia manao pub ao amin'ny Facebook hoe Joyeux anniversaire à moi, un mètre du je t'aime Bozy. Fa ny amin'izao, le fividianana an'le sary izay tena tsara indrindra aloha dia efa tantara. Ty non a, hita be le kibo ka. Aa, hum, ohatran'ny tsy mety izao paoziko izao. Ohatran'ny hoe ngeza be izany ny tarehiko. Ah, lety e! Sady tsy ankotonontonona taona izany intsony fa tonga dia plus un fotsiny no soratana ao. Na tsy miteny intsony hoe anniversaire-ko androany fa tonga dia mody manao legende tenin'Andriamanitra izay dia tonga dia kôpy daholo ny olona. Anniversaire? Mahatsiaro tena ho lehibe koa za rehefa manomboka tsisy miraharaha intsony ny anniversaire-ko. Tsy ohatran'ny taloha hoe hividianana zavatra izay tiana. Ohatra hoe kiraro milay ao amin'ny One Sous MDZ e! Amin'ilay matanjaka tsara, no vita malagasy. En plus, mifaonina ny lahy manomboka maraina tsy mijanona maneno fa mifandroboka daholo ny olona hiarahaba. Fa ny amin'izao? Mangina e, mangina, mangina ô. Fa efa miresaka taona ihany an! Tena manahirana be koa rangahy rehefa misy olona le mbola zanjijanjinao iny manontany hoe. Fa tonton ty marina teraka oviana? Za ve? Tamin'ny 1900. Io e! Kely sisa dia Io e! Efa ho faty tsy ho. Aiza izany papier? Ah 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 tiako tenenina ny tamin'ny 1980. Efa niaina fanjanahantany izany re. 97 97. Amin'izao koa nama lasa matotra be zany za anatina relation. Lasa maha comprendre zavatra maro zany. Maro manko tsika ato surtout bandy d'après le zavatra nandalo tato ato reny lasa te hanome tsiny hoe. Zay rangah tsy ampirafesina zany e! Nenah aloha na message fotsiny tsatsako tonga de misara! Be alika e, na hitako manao coucou olona am lalana fotsiny tonga de vita! Raha tsy hainareo anie zalah ka vehivavy ne! Vehivavy ne! Mana pouvoir reo! Ia lah hahazo ny safosafo faran'ny hatokinao ato zay? Halinonao hatramin'ny date de naissance nao! Na ino fampirafesa io tsy raha tiaronao sasy! Vao maika nampian'i kidadadada zay! Dado! Hum! Hatramin'ity tany misy ty jalanao aby io ambaranao azy aby. Bref! Tsy olana zany fa ny taona mandroso ihany an! Fa araka ilay teny vazaha hoe vieillir est obligatoire mais grandir est un choix. Samia mahay miaina ny azy fotsiny de milamina io e! Somary nataoko fohifohy ihany le vidéo sao de lany eo ny mega-nareo an!